Misaotra an'Andriamanitra. Jehovah Andriamanitra Ray ô, misaotra Anao izay fa izahay ity dia olo tsy mbo manana mpitiavana. Ary izay ny nampianarinao sy nanirahanao an'i Petera hoe raha tia ahy ianao, andeana fahano ny ondriko. Ke past i Petera namaly ny volan'ny karanty, anao mahalala fa zah tia anao. Ke izay izao ty koa Tompo matoa navy eto mivavaka isa sabata sanandro sanandro mikaika ny anaranao. Fitiavana donc mampahavy anay magnano an'izany. Fôtony le fitiavanay zegny tsy mbola tanteraka, tsy mbola feno le fitiavanay. Ke amboary ny fonay Jehovah ô mba hanana fitiavana feno, hanana fitiavana tanteraka, hitiavanay vadinay, zanakay, mpiara-miasa aminay, la famille-nay. Mpiara-mianatra aminay, ny olo jiaby mba tsy hisy fanavakavana fa mba hitoetra amin'ny fitiavana izay. Ho tianay pasiteranay, ho tianay loholonanay, loholona koa sy pasitera ho tian'ny fiangonana. Amin'ny fahalemem-panahy, amin'ny famoram-panahy no ifampiresahana fa tsy masiasiaka. Tsy olo mitady raha hagnano raha tsy manjary amin'ny namana jiaby fa hagnano raha hagnano fitiavana amin'ny olo jiaby koa fa ataonay fa fitiavana mibaiko zay ke misaotra anao zay Zanahary ô amin'ny anaran'i Jesosy no angatahanay zany anao ny dera sy ny haja voninahitra mandrakizay Aleloia Amen.